Lay reny tsy manam-taly. Tiako, tiana, maminay hatrany. Amin'izao tsingerin-taona nahateranao izao dia faly izahay manolotra ny arahaba. Arahaba feno fifaliana, arahaba feno fitahiana. Raiso ny valim-babena, na kely aza no omena. Maro ireo zanaka, maro ireo zanako eto an-toerana. Eny ny any am-pita dia faly manana anao, mama ilay reny modely. Tsy avelanay hirenireny. Mama ilay miran-dava mahafalifaly anay zaza. Makambo ravitsara. Ity re ity reharehanay zanaka amam-pary. Angatahanay ireto anjely hiambina anao mba tsy ho very. Maman madio, maman mitafy tsara no tianay hatrany am-para. Fetinao androany ry Nenipia. Anio atsiarovana ny tadidinao ilay nahary anie hitahy anao hamaly soa. Hamaly izay vitanao. Mbola ho avy ny fotoana izay hihaonantsika any Ambohitrisakoana fa androany aloha ny ekipan'ny Valiantsoa no hanatanteraka ny fifaniriantsoa. Maman, zoky, zandry, faly ao manana anareo. Bon anniversaire Sitraka, Sitraka, tena tianay ianao, zaza falifaly miran-dava, zaza feno fahendrena, maniry zahay ho an ny mba hanananao, mba maniry zahay ho an-dry ny mba hanananao fahendrena toy izany efa nanananao, ho feno fahasalamana ary hitombo anaty fitiavana, manajà an'i dada sy neny, toto, tonton rehetra ary farara. Io misy chocolat kely avy amin'ny fiononana fa rehefa hitany hono ndry dia ataony be dia be. Bisous mamy be, on t'aime très fort. Sitraka, fahasambarana ho anay ny manana anao, zazakely falifaly, tia olona, tia lalao. Ireo ny fanomezana kely izay omena avy amin'ny fo, rehefa tonga izay ampiana ampiana dia atao be dia be ny bisous bisous bisous, heureux anniversaire Sitraka. Ho an'i Mamabe, misaotra betsaka Mamabe amin'ny fitiavana izay nomenao, omenao ary mbola omenao anay. Tena sambatra loatra izay manana anao. Mpitaiza, mpanambitamby ary mpibedy ihany koa rehefa sendra mba nisy ditadita kelinay taloha. Tsy ho adinonay ireny manabe fa ato am-po mandrakizay. Ianao anie ka tena tianay e! Mamy toa tantely, mivavaka ho anao foana izahay mba hanananao tanjana sy hafaliana, tanjaka sy hafaliana, ary Andriamanitra anie hanome hery anao, hanome fahasalamana ho anao. Io maman dia mba mifampijerijery eo hatrany ianareo roa, tianay loatra ianao, oroka mamy, mama be a! Ianao ilay nitaiza sy nikolokolo, nanome fitiavana rehetra re ho anay tsy vaky volo. Misaotra anao tokoa izahay tamin'ireo izay rehetra vitanao. Ny ao ambony anie ilay Ray hitahy hatrany ny fiainanao. Ho feno fifaliana, ho feno fitsikiana hiaraka iriry aminay satria tia dia tena tia ianao izahay. Mirary soa ny mama be, mirary soa ho anao hatrany. Sitraka antsika rehetra rehetra fa dia voaray ny zavatra ataon'ny cadeau sy ny fankatiavany. Fa ny eto aminazy dia mba tsy be tongoa be ny nialana moa dia Mera be dia mahazo fahasalamana daholo antsika rehetra rehetra e. Eh, tongoa be ny nialana e. Enga anie dia mahazo vola aman-karena nareo fa mankasitraka zay tompoko. Toka lasa ny fisainanao, Reo teny mamiko ndray iainanao. Tsy hoe vaovao fa fantatrao, Reo teny tsotra hoe tena tiako ianao.